球，你是不是？你先说你。我不说，我说完了。不对，麻烦。麻烦。Anisan'ny lehibe ihany koa manoloana antsika amin'izao fotoana izao a Ramatoa Christine Razanamaso izay solombavam-bahoakan'i Madagasikara voafety tany ambato finandrahana ao anatin'ny mampara Augustin Revananolo ihany koa izay ministra tao anatin'ny fitondrana tetezamita tany General Nomerta ihany koa ary isan'ireo atao hoe piketriketrika ny vilany sy ny andro ny mapara fary miaravanareo ary nysotronareo nanaiky nandalika atao anatin'ity fandarana manokana eto mivivaty ny ataoko hoe ny tambaranareo menadan dianareo no ministra isan'ny voloanyindrindra teny amin'ny kianjany telo ambin'ny folomea naseho vahoaka tamin'izany fotoana izany ary dia matoa Augustin Andriamananoro a avy any ivelany a no hoe tonga voaloha tonga mihitsy teto Madagasikara iverina ampandroso ny firenena Ramatoa Christine Razanamaso ministra ny fitsarana raha tsy diso hoa enao ny vavitokana tao anatin'ny gouvernementa teny amin'ny kianjany telo ambin'ny folomea tamin'io fotoana io a dia teo amin'io toerana io ianao vita ny tetezamita niala tamin'izay toerana izay be dia be ny fanolokevitra efa nandalotra atao anatin'ity fandaharana ity fa ataoko hoe hiavaka ny anareo satria nareo tena teny lohany indrindra mihitsiny heritaona ny tondrano latsaka kely ny filoe rajonaly mampianina afa-po ve mpitolona efa ny sokoavy angamba ny fafana ny fitenina fana zany dia aretany koa ny misaorana anao na sofety na misyterodera ny fanasana mba hifanyokeo satria betsaka tokoa ny namana zay mpiara-mitolony mangetaheta ty fampisara ny loahevitra izay amin'ny vampitoana toitonika dia omeko ny sokovavy Kristina Razanamaso angamba ny fandraisa fitenenana misaotra betsaka anao monsieur le ministre ny fitenenana ary mbola mamerina ny fiarabana koa ny fetra erina ny fiarabana ny mpitondra teny ny mpapaka teny mpitondra teny sy ny conseil spécial de monsieur Oramoy Miasso Pierre Holder metraka nyfanontaniana ianao fetra hoe afa-po ve ny mpitolona amin'izao fipetraky ny hoe heritaona zany latsaka kely a ny repoblika hafa efatra zao zay tsaivitsika androany za aloha angamba ny valiteny mety de tsy hivony amin'ireo zay rehetra nandalo teto angamba fa tena diso fa tsy hompanantenana no mahazo ny rehetra indrindra ny tenako zao na izy ihany ko satria araka ny teninao hoe atrany amin'ny voalohany atrany amboalohany de teny amin'ny kianja ny telo ambin'ny folome miaraka tamin'ny président Rajoelina zay tamin'ny ny fihetsem-bahoaka ny révolution populaire indrindraindrindra ary nisy taky zay natao ny vahoaka ny mongatra dia efa tsy nahataty tsoa ilay fitondrana teo aloha izay miendrika ny fanapa-kevitro tokana tsy fanarahana ny izay lalàna tsy fijerena ny vahoaka tsy fihenona mihetaketaka io vahoaka io any maripery io mahandro io fa rehefa tonga amin'ny fotoana anakaray zay tsy zakany dia tsy maintsy mitrotra ny vahoaka fa tsy atao tsindrika azo mena lava zao ka teny ny kianja ny trezimeny nanaovana fanampy ary dia tena nytaky ny vahoaka ny mitondrana hoe fitondrana vaovao noentina petraka ny tetezamita zay andehanana any amin'ny repoblika fahaefatra ary mazava ho azy fa ny repoblika fahaefatra dia lalapany reny vaovao satria lelana ny lalapany reny amin'nyrepoblika teo fahatelo hiditra ny lalapany renana vaovao ary izy angamba ny afaka milaza tsara satria samby miasa n'izany lalapany renana miaina any fanomanana n'izany lalapany renana zany satria tamin'ny tetezamita moa mazava ho azy
van Vuiderhouten dat dat pad binnen het touw. Hoe zijn die vanavond dat tot aan die van ook het telemetjaanse? Het die niet dat er aan aan de weet ze dit. Toeken aan op die zaten aan die vanavond. Wat een aan mijn schoen zijn. Die van ook aan rij. Tena aan rij aan zaren. Aan die vijfdoran. Aan zanen dat toen gaan jullie lapan binnen aan de juwe. Lala pandem regime soumis parlementaire no petit afin on dit dans sous ni baoka j'ai une fille de baoka j'ai en ça au on dit pour baoka quand j'ai en ça au on dit là as mula la mamita tu la été le fils une telle distribution au contrat voilà j'ai mis la pandem de rouge il n'en savait mis de fait sur maintenant tu compares non Zijn de iets aan het zien, Fadia, het tataren, het niet te artsapa. Hier tonen laatste kazo. Niet te ktaan, u la pandrina na jou. Zijn er meter kan artikelen zijn kant. Pompet om wonder naar parlementaire mannen, de sumbabo ook. Beter kan land. Dan 50 jaar na legislatieve, niet tundra, niet loop, want zijn niet. Manarakan zeju, temuna, vomusuusi, nifitsa bahani eksekutifa ni putungi. Awa natu miye faifa panzakana dengi, antu panzakana yuri. Mitsabaka, ani faifa na panola langi. Mitsabaka, ani faifa ni votko konstitucionali. Jandu gitu shani. Nifa pana tenana. Karaz na papa na tenana pokati si teni na itu inu de papa pesa kan na dar te papa tsu pana tenana ujau satia je di tenu la zan tau fa pesa kevut ar se imbat mati sa na kati rembe di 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 tia tu tsu sta tere ka kuti ada batu kristian di bana nur ni se ni se resa kan atu nur zai we tsi se fulu bosa tsu ni wana tu ni u fitun da ni ma ar tsu we di u na tsu na la na fa di fut kevut as tu tsai na mitu You know, Iver não faz a talana muito a gama, cá nisava trato que na alaíl para a disfantina na pitula, de amnima pitula nos anos da pitula e tudo, de tudo ele se vicia no curso do sar, funciona, faz indenita, ni fifa tira tal ni fanique, ainda nos anos da fanique Kita lah mana faham tentang ni mana ni kanalaran, we tafak aja EOI tinggal kanalaran mana ambil kandidat preferen yang lah faham macamnya ni flu kerana sakit dia dia nisten saja tu, tuan mandu nak apa macam tu semua tau, lazat easy dia isanya kandidat. Hari nak cir fan tina nak lebih lebih tu saya, tiap ni, nama ni kita pernah tu lari isan, atau kui natuha ni, fokus malaga sih dah sehingga nula, ni fitur mana nyara antara ni fluent rasmiya, isafidi, you kandidat you tak fitur nanti dia, if tertua, fa izmu itu nazar fan tina nanti tera kerugi dah itu tula. Saya buka depan atau di kanan terlebih. Ini seratus semua ini semua macam saya. Anak barisan fa, isan ini pula rupiah ini semua desain atau nak ini fitrana kalian cuit lagi sih, hari cuit lagi serasi. Saya untuk kui fitisan ini saya bu, jadi cara fa ini cuma kita tanam bu di tanah tu nak hari. Saya itu anak pun juga makar. Tiada kemua, ya dalam fakir sekitar. Tak kemudian misal nofar kiuzai.
Le verne zany fa mifandray ary mifameno ny hery eo anivo ny assemblée nationale satria ny fitondra izay olanina dia tokony hanana ny antsontsika hoe majorité parlementaire mba ahafahany manateraka ireo programma n'asa hoentiny vahoaka aminy dia mba hisy ny fiaramiasa mazava tsara zany. Ary izay no nilazany mamaaasa ary keo lefa tokony ny fahatsombatenana satria rehefa hitatsika ny sakotompanina izay nanompahana zany a nanatsakitsara nanoanam-pano reny tamin'ny alalany hoe anangana vondrona majorité parlementaire toko hoe namoramoarina dia niteraka sady a ny tsy fampitokisana sy ny disadisa. Ary ny mampanahelo ankehitriny a dia nivoaka malagasy ny tena ataoko hoe mizakantserany ainy ohatra ny akokely fahatoramazako ny fitenenina noho izany zavatra rehetra mitrakatri satria tsy mandeha amilony ny tokony ho izy ny fitantarana ny raharam-panjakana ary ankehitriny nilaza miaraka hita fa tsy misy angambany a rendabeny ka mahita ianao olona ka hiteny hoe tena manao ny asa ary mahafapo tanteraka ny fitondram-panjakana ankehitriny fa ny zavatra mifanohitra amin'izay nytsika misy ny olana ara-tsosialy fandriam-pahalemana eo ny denistazy eo ny olana fampianarana eo ny olana amin'ny lafiny kombony mpandraraha tsy misy zay tsy mitaraina kanefa ny moa dia maripery ny vahoaka malagasy ary ny zavatra miseho ankehitriny a dia homiasa makely ny fanantenany vahoaka malagasy satria ohatrany adino adino ny mpitondra sy ny mpitantana ankehitriny hoe misy hiraka zay nampanaovina azy eo ao anatin'ny fotoana voafetra ka tsy mba aindrareo ny miezaka manome fanantenana vahoaka malagasy arak'izay andraikitra nomenana zay fa vao miasa aza fahatsofantenana omenomeny a mitranga etsero ka reverintsika satria araka nanao hoe izay mianada matoto ny eto na saina dia ataoko hoe ma minisitra zay ny ainy natao anatiny zany hoe tolombahoaka zany tamitaona sivisoarefa inona moa ny tena hoe fototry ndrikany zany lapandrenany zany ary hitarikely namaly izy hoe ny tena koa ankoa dia isan'ny lehibe ny fampilizan-kevitra tamitaona folo soarivo nampandany zany lapandrenany zany tamin'ny ainy tsarivoko sara ndrenatofetra fa efatra dimampolo isanjato ny olona ny fidy zany eny zany zany hoe betsaka koa zany noho ny fidy tamin'ny fividianana filoham-pirenena voalohany repoblika ary indrindra indrindra no tadidio fa dimy amin'ny fitopolo isanjato mahery vato no nandany zany lalàny fambrenany zany zany hoe mbola betsaka kokoa ihany keo zany noho ny olona rehetrehetra zay ny fidy ny kandida anakoa ny faninana zay afaka tamin'ny dimyny varoa inona moa tiloamina ny vahoaka malagasy a dia nisafidy lavitra voalohany ary nisafidy olona izy anajy sy anatanteraka ireo rafitra ireo ny zavatra mitranga ankehitriny a dia za tsy ataoko hoe anao fanamelabelana kevitra eto satria efa betsaka ny manambara zany e tokoa ministra ny fitsarana teo aloha saramatoa krisina zamasoa zay manana ny moambarany mikasika any zany hoe fanitsakitsahana zany lalampanoenana zany ary ny rafim-panjakana zay mitsoro ankehitriny a dia misy ny fitsapahany andraikitra zay mampiteraka olana tany amin'ny taona sorosifotro arivo tsarotsara angambany a dia nikiany vahoaka malagasy ny tery vaimata ny teny midina satria tsy afaka misokatra ny fandraisana anjara zany a ny vahoaka malagasy teo amin'ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny
pare non lo parlo così di arisani tu qui fu luoni a chua tadni fa fa tornato in tesi amici che denisa che va i sin fiverara se fa fa poi già fanno chiusa ti ha ni jana i tu zana kan mun zavatra nisy mo hitatsika rehefa zavatra antsara dia verina ndray ny fanakatrana ny parazetia manomboka tsy misy tsony ny fazahoany mpanio hevitra zany amin'ny ainy amanjely fanjakana ny televiziona malagasy rahateo firenena misy zavatra betsaka zany zay lokalokana zay akehitriny a ny alana ka zay zavatra zay a dia matsaro tena voafitaka ny mpitolona ary ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny a dia diso fanantenana tanteraka karaha iverenako zay hoe tokony iveriny tsika zay ny taoko hoe iverina amin'ny hoe misy repère misy zavatra loa rano ny angiana ny tantara tsy azonao tapahana tsy mbola tary zao ary tsy mbola tary zao za eto a dia manao fanentanana mba samy hiaraka hidinika tokony andraikitra tsirairay hoe soa de efa mba maneho ny lakolosy akehitriny fanairana oka tsy atoritorytsika fa efa ny fiteneny hoe anombalika amin'ny ranombary ngamba lefa ti atratra izy akehitriny raha matoko kristina zanamaso misy sary tsy nampoizina zay androany tety ambodivona ny mpifaninana kandida teo aloha Jean-Louis Robinson azondrenana ely Camille Vital Sara Georges Rabearsoa zay niaraka tamin'ny filoma andro ratsoeny nyolotsotra no mijery de hoe ohatra misy fitambara kely afaafo zany zany fa misy nefany firenena anao hoe ny famakinao amin'ny fahatongavan'ny olona mifanotrona sy mifampiresaka tahakire zavatra saramireny mitrangyandroany dia tena mitosy voalohany indrindra zao fanovizana azy an'izany atao hoe repoblika zany asina an'izany atao hoe lalapandrena mametraka zany valeurna ny repoblika mihitsy ny ankoravandro amin'ayreo tsy mitina reny a fahoana firenena ary ny amin'ny hita mihitsy zany fa tena mijesy amin'izay hoe tokony inona ny tokony vaha onana hitondrana ty firenena ty satria hita tsy fahambiazany lay mipetraka io tsy misy fahombiana fa ireny lehibe na mitoko sady garoka jabareo tamin'ny fifidianana de tena mahatsapatsara zany fa tokony ny tombontsoa ny vahoaka malagasy no jereny ary voafehy ao anatin'ny repoblika zay ekena le lalampanirenana zay izy natonga azy hoe mitonga miaraka hakalaza an'izany atao hoe taona mitsigery taona ny repoblika zany karahaaena de mahatsapan'zany ary iveko angambany tsy misy hoe fiavanana na hoe réconciliation lehibe a noho reny tranga mety anamafy ny fiaramiasa ny amin'ny ampirimerampirenena ve ianao mamparanat anamafy mihitsy zany zavatra zany satria mety misy tarinjavatra ampiova tarehy a ary ampiova ny rapport de force ao amin'ny ampirimera pirenena raha tena mba mahafantatra koa nisy olo mbavabahoaka amin'izany atao hoe fankatoavana ny fampifehezana ao anatiny fiarahana sy ny augustin de vananoro reny olona atao hoe kandida isan'ny lehibe tamin'ny fifidianany reny raha tambatra zany ny salamisany reny hoaizakezana ihany ny tsy mbola ao filo andratsoeny satria izy moa zany mbola tsy fidinao filoampirenena tsy fantatra hoe firisanjatonyfidy zany no tonga tety amin'ny vivara ohatra ka zay no andraisana azy ohatrany ahoana ny fahitanao ny mety hoe ho fitorizany zay fiarahmientana sy atao hoe fampitoviana ny tadiny tokano amin'ny fiarovana de valeur kakiditaina resara mtokrisanamaso ia ny fanamafisokonana de hoe tsy resaka olona intsony ampehitriny a atsika fa lay mitentsika de hoe principe républicain ary efa firenena vahoaka izay no azo lazaina hoe matoateny
mety mirehetra ankehitriny satria hitadio fa mpifanirana mpifanantona ireny olona ireny kanefa rehefa nahatsapa fa tena latsaka kady latsaka hoe sahirana ny firenena dia vony zareo ny ifametanana reo razandreo kandida reo hoe inainy ny fafanilana efa miroso hoe efa mandeha tamin'izay hoe fampiavana firenena zay raha zay tokoa teny alamody ankehitriny a dia mahavelombolo ary mahafanantenana tokoa zany satria mifanajanona zany mifandrafina sy disadisa politika fa ny tontsoan'ny firenena ny vahoaka malagasy no jerevana inona zany fifanomezantanana mba hitondrana vahaolana amin'izay hoe ho avy ny vahoaka malagasy zay ka izay ngamba nataoko hoe isan'ny mahavelombolo angamba ny be fanantenana tamin'izao fankalazana ny efataonany repoblikeataona ny repoblika fahefatra izao dia hoe ny fahavononanyireo kandida lehibe sy fametinanana ny vahoaka ny fidy azy ivorona ifametanana alindra iraina amin'izany fanarenam-pirenena mafafatrina izany isaorantsika ny anadara narazana maso ampisinandrevananao manaiky ny vahiny sy mandafo eto anatin'ity fandarana indetinana marina ny fahefatoana repoblika fahefatra ity ary mialohan'ny voanjareo ny studio a dia mangataka fanadiadina anankiray fanadiadina iray izay mikasika ny antenimerapirenena satria ny vahintsika manaraka rehefa av eo a dia zareo solombamambahoaka mihitsy manana ambarakila mazanamasoafatra o amin'ny faritra ny aviana vety daoasotra zafazy karaha nanapaka anao satria manaraka an'izao any ty fankalazana aty Antananarivo ty any any faritra indrindra ny any amin'ny faritra zay nalany a sy ny any amin'ny faritra zay pirina roa zany ao le automatsiatra ao amorony mali dia nanaraka nareo a tamin'ny ainao manjery a ny tena hoe zany atao hoe tena hoe fitsinjovana ny ho avyn'ny firenena sy le hoe tompontsoam-pirenena hitanareo teo a ireny mpitaritra mitoko sy ireo olona izay nirotsaka ary entanny fitiavan'ny tandrasa sy ny intere ny tompontsoantsika rehetra ka dia za mampahery anareo mampahery anareo rehetra aza kily a fa tadidio fa masina ty tanindrazantsika ty a ary deraintsika sy arabaintsika ireo olona tsara finiavana izay mivonina mivondrona ho amin'ny tompontsoan'ny firenena mba elantsika amin'izao kizo iainantsika zao a noho ny afitsiko ny tsy fahombiazany fitondranaka ity isarany zavatapresidena zany masoa fandarantsika izy koa tsara manamarika azy fa saika manerana madagasikara no anarana azy amin'ny vivavy izy any koa reo onjapeo tsy miankina mpiara-miasa izay mandray mivantana ny vivavy nyity tontolo andro ity.